Ertona mialohan'ny fifidanana Filoham-pirenena tsy mbola mipetraka ny fitsipi-dalao demokratika eto amintsika hoy ny antokoteza izay ao anatin'ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Nambaran'ny mpanao politika Rakotoamboho Jean-Louis fa demokrasia miankin-doha no misy atreto. Andeha ho arahantsika ny tady vaovaon'ny vola raha voavy sy Mambasamboly. Demokrasia miankin-doha no misy eto Madagasikara hoe Rakotoamboho Jean-Louis filohan'ny antokoteza. Nambaran'ity mpanao politika ity fa famatsiam-bola avy any ivelany hatrany no nentin'i Madagasikara nanomana fifidianana filoham-pirenena. Ankoatr'izay, mavesatra ny tendrom-bola fa namana totosa fampielezan-kevitra araka ny tokony ho izy ary saika famatsiam-bola tsy mazava no ampiasain'ireo amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ny taona 2018 ohatra dia toy izao ny valin'ny fanadihadiana navoaka ny manam-pahaizana vahiny mikasika indrindra ny volana ampiasain'ny kandida Herinatsionary Mampianana tamin'ny fampielezan-kevitra. Raha jerena zao misaizana tsy miangatra, nisy kandida anankiray teto amin'ny firenena any amin'ny 43 million de dollars ny laniny premier tour sy deuxième tour. Izay voalany izy nefa modeste be ny campagne électorale nataony. Any raha oma raha jerena zany any amin'ny 21 dollars mahery isaky ny voix obtenu no laniny. Raha oharina fotsiny amin'ny neny Donald Trump tany amin'ny 12 dollars par voix obtenu no laniny. Eto amintsika mantsy a lalana sarotra ratsy be daholy, tsy maintsy 4x4 raha daholy no ampiasainao sy helikoptera vao matety amin'ny Madagasikara iray manontolo ianao satria ratsy ilay lalana ao anatin'ny iray volana. Izay no mahatonga ny anisany hoe lafo indrindra fanaovana élection au suffrage universel eto Madagasikara. Tsisy nefa firenena mahantra, iza no antoko manana an'izany raha tsy hoe antoko amin'ny fitondrana dia mangalatra amin'ny volam-pirenenao izy a, satria ny système d'inspection générale de l'état eo ampelatanany, contrôle financier eo ampelatanany, izy mibaiko azy, izy mampiasa azy afaka mangalatra ao izy. Na financement occulte avy any ivelany, misy orinasa anankiray ohatra na firenena anankiray manana tombontsoavana arovana eto dia meny vola ilay antoko anankiray na antoko ao pouvoir zany na antoko hafa dia lasa manam-bola afaka manao an'ilay fifidianana dia ny vokany manana dety na trosa amin'ireny fanjakana na orinasa na fikambanana any ivelany ireny izy dia voagetsa. Nanamafy ny filohanteza fa tsy tokony hisy fifidianana ho tanterahana eto amin'ny firenena ary tsy mipetraka ny fitsipi-dalao demokratika ary ao anatin'ny fikaonan-doham-pirenena ny tokony handinihana ireo fitsipi-dalao demokratika ho izy. Ny tena dinihana amin'ilay izy ilay règle de jeu de la démocratie, ilay fitsipi-dalao rehetra mikasika ny demokrasia eto Madagasikara mihitsy no tsy mety ka ilaina manitsy iarahana manitsy amin'izaina tsy miangatra dia amin'izay fotoana izay mba mifototra tsara amin'ny tena règle de jeu na fitsipi-dalao tsara ny demokrasia eto Madagasikara dia amin'izay fotoana izay izay ilahana eo dia lolavina tapony loha. Ka ao anatin'izay règle de jeu ny lalam-panorenana, lalam-pifidianana, lalàna feny antoko sy indrindraindrindra ny famatsiana mbola ny antoko sy ny sisa. Ny ordonnance 082 raha hidina an-dalambe ianao a na hanao fivoriana ankalamanjana dia mangataka lalana amin'ny mpitondra dia raha tiany homena dia mena, raha tsy tiany homena dia tsy mena. Renetsetsena mampiady ka ilainay rahana midinika miaraka tsara fa ny tokony fananana tsika rehefa mipetraka io règle de jeu fanarahana io a dia ilay fiinam-piarahamonina, ilay programma atongavanao amin'izany izay tokony fanaraka sy fanantsahana amin'ny loi de finance satria io ny tena vola entina ampandrosoana ary fiomanan'ny ekipanao a sy ny mode de gouvernance anao. Izay sisa ny fananana rehefa mipetraka tsara ilay règle de jeu fa raha mbola tsy mipetraka io a dia tsy enty mihitsy ary izay mihevitra fa tsy tokony hisy fifidianana mihitsy eto raha tsy mipetraka aloha izay règle de jeu teny fanarahany rehetrarehetra izay. Amin'ity tontina amin'ny fiandohan'ny taona 2020 no heverin'ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na RMDM hanatanterana ny fikaonan-doham-pirenena tsisy fanilihana.